Tadika eo amin'ny taranja Bolakitra isika tanterahana tamin'ny faran'ny herinandro ity tany amin'ny ligin'ny tasy ny fivorimbe ara-potoana ny federasiona malagasy ny taranja Bolakitra mbola nahazo ny fitokisana zato isan-jato avy amin'ireo likiparitra ny federasiona tarihan'ny amady. Likiparitra roa amby roapolo amin'ireo roa amby roapolo manerana ny nosiny mbola nanamafy ny fitokisany ny komity mpanatanteraky ny federasiona malagasy ny taranja Bolakitra tarihan'ny filohany amady. Izany dia fantatra tao aorian'ny fivoriam-be fanao isan-taona nitanterahana tany am-pevy ny sabotsy atoandro teo. Mbola nandresy lahatra ireo mpitantana ny ligy araka izany ny tatitrara teknika sy ara-pitantanana nataon'ny mpikambana avy eo amin'ny FMF tamin'ny taona efatra amby folo sy roa arivo. Tamin'ity fotoana ity ihany koa no nanaovana jerintodika ny zava-bita tamin'ny taom-pilalaovana iny raha teo amin'ny sehatry ny faninanana sy ny fiofanana. Notoizana tamin'ny filazana ny tetikasan'ny federasiona tamin'ity taona dimy amby folo sy roa arivo ity izany. Anisan'ny vaovao misokadiny indrindra tamin'ity fivoriana tao tany tasy ity ny fitsanganany fikambananireo filohana ligy. Tapaka tamin'izany ary fa ho amafisin'ireo ligipatitra ireto ny sehatra sosialy eo anivon'izy ireo. Ankoatr'izay dia anome tanana ny komity mpanatanteraka ihany koa izy ireo amin'ny fampandrosoana ny Bolakitra amin'ny ankapobeny. Ny filohan'ny ligy nanalamanga raha kotoarimanina entsomono lany ho filohan'ny fikambanana. Na izany ary dia samy anana ny solotena amin'ny fiaraha-mitantana avokoa ireny voparitany dimy hafa. Ho entina mampiroborobo ny fikambanana ity moa dia notolorany federasiona 4,400,000 ariary izy ireo. Ho an'ny ligipatitra tsirairay kosa dia samy hotolorana 1,000,000 ariary ho entina mantanteraka ny fivoriam-be. Ambonin'izay dia mbola ahazo 1,400,000 ariary avy koa izy ireo amin'ny tany ny faninanana misy ao aminy. Raha nambara ny mpitantana ny FMF dia natao zao fanampiana izao mba fampiroboroporona ny Bolakitra any amin'ny faritra tsirairay. Teo ampanomboana ity fivoriam-be ity moa dia nideran'ny ezaka vitan'ny ligin'ny tasy niaraka tamin'ny mpia azy ary Zakarabe Kotraolona ny filohan'ny FMF amady. Tetsakilan'izay dia nankasitraka ny safidianan'ny FMF ny faritra tasy andray ity fivoriana ity ireo olo-manakaja avy any an-toerana. Ankoatr'ireo mpikambana avy eo amin'ny FMF sy ny liga isan-karazany moa dia solombavam-bahoaka miisa telo no nanome voninahitra ny lanonam-panokafana. Ny ministeran'ny serasera Andrianjato Vonson kosa no nisolotena ny ministeran'ny fanatanjahantena ka nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriam-be.